Madagascar Assistance Médicale est une entreprise dont la vocation est de sauver des vies au quotidien. Madagascar Assistance Médicale, notre engagement, sauver des vies. Manatra ny raha indray tompoko lasy tompoko vavy an dia faly mitsidika ny tokantranontsika indray ato anatin'ny fandaharana sarobidin'ny fahasalamana. Ho an'ny androany dia ny antsoina hoe variole du singe na dikantsika amin'ny teny malagasy hoe ny nendrangidro izay no lohahevitra noentina amintsika antony indrindra ny safidianina izay lohahevitra izay nefa fisian'ity aretina ity an amin'ny firenena maromaro ao amin'ny kontinanta afrikana ao amin'ireo firenena maromaro ao Afrika izany hoe tsy dia lavitra loatra ny Madagasikara sy mety ihany koa hoe ifanerasera amintsika eto amin'ny manosy amin'ny Madagasikara dia maro ireo teratany vahiny izay tonga mitsidika tonga ihany koa hoe mandraharaha eto amin'ny firenentsika eto antony indrindra tokony hitandremana ao anatin'izay resaka fiparitahany ny valana aretina izay dia manodidina ny variole du singe ary no hazavain'ny mpitsabo ato anatin'ny fandaharantsika amin'ity androany ity dia arao indray hatramin'ny farany. Efa firenena maromaro ao Afrika no ahitana ilay valana aretina variole du singe amin'izao. Ila mitandrina be i Madagasikar amin'ny firenena ivezivezen'ny vahiny azy ahafahana misoroka tsy ho tratran'ny ity aretina ity. Androany tsika dia iresaka aretina izay tsy dia matetim-pitranga loatra nefany manantanina izay mety hisy eto amin'ity Madagasikara izay honenantsika ity. Tsinona akory izany fa aretina antsointsika hoe nendrangidro. Izy io izany dia areti-mifindra izay hisy atsy amin'ny Afrika ao. Ary ankehitriny dia misy firenena eo amin'ny 5 eo ny tena betsaka azy io dia mifindra malaky izany io aretina io. Isan'ny firenena misy azy ny ao a Congo, ny ao a Kenya, ny ao a Rwanda ary ny ao Uganda sy Burundi. Dia Madagasikara moa ataontsika hoe firenena izay nosy ary mifanerasera amin'ny firenena ao Afrika sirahan'izao tontolo izao ka izay no antony iresahantsika nyity aretiny ity androany. Ahafahana miomana sy misoroka nyity valana aretina ity mila fantarina aloha ny variole du singe avy amin'ny orthopox virus ity aretina ity. Io aretina nendrangidro io dia areti-mifindra araka nivolaza teo azo avy amin'ny virus antsoina hoe orthopox virus dia mifindra izany izy io. Toy izao kosa no fisehony. Ahoana ny fomba fisehoany io aretina io amin'ny ankapobeany? Izany nendra izany dia afantatsika afantatry ny malagasy fa mandrotsorotsika fitenenana mihitsy moa ilay hoe voan'ny nendra. Fantatrintsika ny hoe nendram-boalavo io izany matetika misy ato amintsika dia mitovitovy amin'izay izany izy mandrotsindrotsika manomboka hatrany amin'ny loha midina any amin'ny vatana dia feno ny vatana manontolo fa mahery vaika kokoa ny fisehony noho ny nendram-boalavo izay fahitantsika mahazatra ireny. Izay izany ny tena fisehoan'ny voalohany. Lasa manavy ihany koa ny olona rehefa tafiditra amin'ny vatana ilay tsy mikaretina. Mahafaty ny variole du singe raha tara ny fitsaboany. Rehefa tafiditra ao anatin'ny vatana io virus io dia mazava ho azy manavy koa ilay olona miakatra ny hafanana sy ny sisa sy ny sisa. Mety ho malaikiomana, mety ho reraka be io olona io ary mety tena mila miditra hôpitaly mihitsiny. Mety efara amin'ny fahafatesana mihitsy ary satria misy ihany ny olona izay miefara amin'ny fahafatesana rehefa mahery vaika ny fiavin'ity aretina nendrangidro ity.
La polyclinique d'Ilaf est un centre hospitalier à la pointe de la technologie dont la vocation est d'offrir aux Malagas une prise en charge complète et efficace. Déployée sur 3 sites, Ilaf, Tanzimbat et Beorirk, la polyclinique tend à se rapprocher toujours plus des familles. Depuis sa création en 1995, la clinique n'a pas cessé d'investir dans les ressources humaines et dans les technologies de pointe, sans oublier la recherche. Polyclinique d'Ilaf, votre santé, notre priorité. Mifindra amin'ny alalan'ny fifampikasohana amin'ny olona vony sy amin'ny fofinaina ny variole du singe. Ny fifindrany zany a, voalohany aloha dia arak'ilay isantsika teo hoe aretin'ny gidro a no ny findra taty amin'ny olombelona. Zany hoe misy an'ilay aretina zany ny gidro any an'ala any amin'ny toerana misy azy any a, dia mety ny olona mifanerasera taminazy a no ny findrany. Amin'ny alalan'ny fampikasohana, amin'ny alalan'ny pitidrorana, ny rivotra iainana amin'ny fanakaiky a, sy amin'ny alalan'ny zavatra misy ao anatin'izay ala izay. Rehefa tonga ao amintsika olombelona ilay izy dia tsika olombelona indray a no mifanerasera dia mifindra amin'ny samy olombelona samy olombelona izy. Ahoana indray ny fifindrany amin'ny maha olombelona samy olombelona? Amin'ny alalan'ny fampikasohana. Fifampikasohana rehetra na amin'ny alalan'ny tanana io na fiampiarabana na amin'ny alalan'ny ataontsika hoe fifanorohana io a dia ifindrany ity aretina virus ity avokoa. Mifindra ihany koa izy a amin'ny alalan'ny pitidrora na ny rivotra mivoaka amin'ny fofonaina raha toa ka mifanakaiky atao hoe latsaka ny ray metatra ny olona samy olona. Mifindra amin'ny alalan'ny firaisana ranofo ihany koa zany a ity virus a ity. Ary mazava ho azy a rehefa tonga ao anaty ra izy dia mifindra amin'ny alalan'ny ra ihany koa zany, amin'ny alalan'ny ratra zany a, na amin'ny alalan'ny reny makao amin'ny zaza. Zay amin'ny ankapobeny ny fomba fifindrany ity aretina ny endrangidro ity. Mizara roa ny fiarovana azo atao. Voalohany, ny fiarovana mifanandrify amin'ny fanjakana izay miompana amin'ny fiarovana sisitany tsy atafiditra ny tsimokaretina eto Madagasikara. Aleo misoroka toy izay mitsabo. Rehefa resaka fahasalamana dia ny fisorohana aloha ny voaloha laharana indrindra. Araka ny efa nazavaina teo dia ao Afrika ao misy firenena lehibe anankidimy no misy azy a ankehitriny. Ny dikan'izay dia mifanakaiky amintsika Afrika amin'ny alalan'ny fifaneraseran'ny olona sy ny entana. Fiarovana voalohany zany dia itsika eto Madagasikara dia miaro any Madagasikara mba tsy hidirany io aretina io a eto amintsika. Ny tompona andraikitra amin'izay zany a dia ny ministera amin'ny fahasalamana izay efa mandray andraikitra tandrify azy amin'ny alalan'ny fitaliavana misahana ny fanaraha-maso a ny valan'aretina sy ny vonjitaitra. Efa miomana amin'izay ministera sy ny tompona andraikitra voakasika izay. Fa ny horesantsika misimisy kokoa dia ny andraikitsika amin'ny maha-olom-pirenena, ny andraikitsika amin'ny tenantsika ho fiarovana amin'ny fahasalamantsika. Na misy aza amin'ny fepetra marobe izay efa apetraka amin'ireny sisitany ireny, amin'ny fidiran'ny sambo, amin'ny fidiran'ny fiaramanidina, dia tsy ho azo antoka 100% akory hoe ho voarintsika ny fidiran'izay aretin'izay. Fa indrindra ataontsika hoe nosy Madagasikara, maromaro ny olona mety a miditra tsokotsoko a eto amintsika ao anatin'ity nosytsika ity, dia izay no tokony hampamailomailo antsika. Raha antsika masy koa zany a ny sisitany a any amin'ireny ny sisin-dranomasiny ireny a amin'ny fidiran'ny olona. Eo ihany koa ny fisorohany eo amin'ny isam-batan'olona. Ny tokony hamailo antsika voalohany amin'izay zany dia tsy fantatsika hoe raha oviana sanatriany izany no mety ho tonga eto amintsika izany aretin'izany. Tsy rarintsika aloha ny hatongavany a eto amintsika. Mifanara-maso tsika aloha voalohany indrindra amin'ny manodidina antsika, izay zany ilay fiarovana. Dia ny fanantonana ny tobim-pahasalamana raha ohatra ka misy tranga mampiahy ahy. Mora fantatra io afaka nyresahana teo hoe feno fery ny vatan'ilay olona ary mitomboka any amin'ny loha dia mameno ny vatana rehetrarehetra.
Tafiditra anatin'ny fisoroana tokony arahan'ny olom-pirenena ny fanajana ny elanelana iray metatra sy ny fialana amin'ny fifampikasohana. Voalohany izany fiarovana ataony ny isam-batan'olona dia hoe raha azo atao dia ajaina ny elanelana iray metatra ao anatin'ny fiarahamonina izay misy antsika rehetra. Mety tsy ho tratrantsika 100 isanjato izay satria raha ny fiainana eto Madagasikara dia sarotra ny teny hoe ho tratrantsika ny elanelana iray metatra satria mampiasa fiara fitaterantsika, mampiasa zavatra marobe tsika, mandeha ny antsenintsika dia mety tsy ho vitantsika izay hoe elanelana iray metatra izay. Fa araka izay azo atao dia ezahana ny anatratra ny elanelana iray metatra. Voalohany izay. Ny faharoa dia ny fifampikasohana ihany koa dia ezahana no tsy hisy fifampikasohana amin'ny olombelona samy olombelona. Manaraka an'izay moa izany a dia resahantsika teo ilay hoe mifindra amin'ny alalan'ny firaisana ranofo ihany koa izany a io aretina io. Dia mandray fepetra tandrify an'izay tsika ho an'ny olon-drehetra izay voakasika an'izay zavatra izay satria misy ny fiarovana efa natokana ho an'izany. Madagascar Assistance Médicale est une entreprise dont la vocation est de sauver des vies au quotidien. Nous pouvons vous assister pour des interventions d'urgence dans le cas d'un malaise ou d'un accident dans la rue, à domicile ou sur le lieu de travail. Au moindre ennui de santé, appelez le numéro Indigo 215, disponible 24 heures sur 24 et 7 jours sur 7. Madagascar Assistance Médicale, notre engagement, sauver des vies. Eo ihany koa ny fanajana ny fahadiovana toy ny fanasana tanana amin'ny savony. Ity zavatra resahako manaraka ity fa efatra dia efa resahantsika isan'andro san'andro ary amin'ny andavanandrom-piainana satria mahasoroka aretina marobe fa tsy ity nendrangidro aho tya ny fanasana tanana amin'ny savony a no tena zava-dehibe indrindra matetika araka izay azo atao. Misy ihany koa ilay antsontsika hoe vo fantatrisika tato ato hoe zel hidroalkolika azo ampiasaina ihany koa ireny a ho an'izay manana fahefana ampiasa an'izay. Ny fanaovana arovava azo atao ihany koa ny manao arovava mba hiarovana amin'ny fifindran'ny aretina. Dia efa nyresahana matetika ihany koa satria ny ainantsika teto izany a ny rehefa mikohaka dia ny manampina vava amin'ny alalan'ny sandry izany a no ataontsika amin'izay fotoana izay. Ireo izany ny atao hoe fiarovana amin'ny fiainana andavanandro a izay tokony ho ataontsika. Averina ihany fa hoe araka ny voalaza dia mbola tsy misy eto Madagasikara aloha ity aretina ity fa arakaraka ny fiarovantena sy ny ady mafy izay ataontsika no ahafahantsika mandresy an'izany aretina izany raha sanatria tonga tokoa izy. Fa hiezakintsika hiady ny ministeran'ny fahasalamana manao ny andraikitra tandrify azy itsika olombelona olom-pirenena tsirairay avy manao ny tandrify antsika ihany koa. Mila mahay loatra any ary manantona toeram-pitsaboana rehefa misy fahasalamana. Ohatra ny aretina mahazatra rehetra ihany rehefa misy ny tranga tsy fahasalamana dia manantona tompona andraikitry ny fahasalamana no atao voalohany. Misy an'ireny tompom-pahasalamana marobe a eny amintsika dia manantona dia manaraka ny fepetra izay voalaza ireny mpitsabo a ireny. Mety andairan'ny variole du singe avokoa ny sokajon'olona rehetra. Rehefa fohy indray mandeha kosa nefa dia voaaro. Ny karazan'olona rehetra dia afaka andairan'ny ti aretiny ti avokoa satria io virus io izany amin'ny ankapobeny, virus amin'ny ankapobeny rehefa tafiditra ao anatin'ny tenan'ny olona indray mandeha dia mahazo hery fiarovana ny olona dia tsy tratra n'ilay aretina intsony rehefa ao aoriana. Ka andikan'izay izany raha ataontsika hoe eto Madagasikara dia arisika avokoa na ny zaza na ny lehibe na ny tanora
ho andray an'io aretina io satria mbola tsy manana hery fiarovana mihitsy tsika fa vao miditra izy dia voan'ilay aretina tsika fa rehefa sitrany tsika ka miditra fandroana indray izy a dia eo tsika vao mety hanana fiery fiarovana mety ho betsaka ny hery fiarovan'ny olona anankiray dia tsy voa izy mety ho kely ny hery fiarovany a dia mety ho voa indray izy fa na izany aza misoroka ny tsara indrindra ao anatin'izay fiarovatena zay a amin'ity fahasalaman'ny isika ity ny endrangidy moa zany ny tena hoe efa tombotra amin'izao fotoana izao tsy mbola misy fanafody mahasitrana ny tsimokaretina fototry ny variole du singe hatramin'izao ny mikroba mety hipetaka amin'ireo fery miparitaka amin'ny vatana mety hahafaty ilay marary ny fitsaboana ara-medikaly a dia tsy misy fanafodiny a mbola mipetraka mazava ankehitriny fa ny tena lalana voajanahary ataon'ny virus zany a dia miditra ao anatin'ny vatana izy a dia manamboatra hery fiarovana amin'ny vatana dia resy ny vatana izy a dia sitrana ilay olona fa ilay fahasarotana mitranga no mahafaty an'la olona na mareraka be loatra an'la olona fa amin'ny ankapobeny ny virus rehefa tafiditra dia afaka telo herinandro raha ivolana eo zany dia tokony ho voatohatry ny vatana amin'ny ankapobeny fa itiny endra ty zay ny tena mahasarotra azy satria ny vatanao manontolo feny fery a dia nefa rany a ho lasa fenonana amin'ny vatanao dia tafiditra ny anaty rahanao indray na rahanao indray ny mikroba maro samihafa dia sarotra ny fitsaboana amin'izay zay mbola ametrahantsika foana hoe ny misoroka no tsara indrindra toy ny valanaretina rehetra toy ireo fepetra ny raisina tamin'ny valanaretina COVID-19 teo a dia ilaina ihany koa ny fitandremana samihafa amin'izay resaka tsy atongavany ny antsoina hoe variole du singe na ny nendrangidro izay eto amintsika anisan'ny fitandremana mbola mety hatrany sady mipetraka hatrany ihany koa amin'izay hoe fitandremana tsy ho azon'ity valanaretina ity raha sanatria hoe tonga eto Madagasikara izay aretina izay a ny hoe tsy fifampikasokasoana eo amin'ny samy olona eo ihany koa ny hoe fanajana ny ray metatra raha mbola afaka tanterahany zany eo indrindra indrindra ihany koa ny fahafahatsika mampiakatra ny hery fiarovana ao amin'ny vatanao dia tsy tokony atao ambanyjavatra ireny fitandremana samihafa ireny a araka ny nambarako teo hoe toy nataontsika atao anatin'ny valanaretina COVID-19 dia mbola afaka tanterahana trandy izay fitandremana samihafa izay ahafahatsika misoroka tsy ho tratrany variole du singe raha sanatria misy izay aretina izay mifarany eto ihany koa ny fandaharantsika tamin'n'ity androany ity dia mankasitraka antsika feno manaraka izany hatramin'ny farany a mankasitraka ihany koa ny ekipa teknika dia mame fotoananao amin'ny herinanio toy izao veloma toboko Madagascar Assistance Médicale est une entreprise dont la vocation est de sauver des vies au quotidien. Madagascar Assistance Médicale, notre engagement, sauver des vies.